Fa ao anatin'izay fankalazana ny fetin'ny Paska izay hatrany dia mikarakara fifaninanana baolina kitra antsoina hoe Tournoi National de Pâques ny fikambanana fitaizana fanatanjahantena Avaradrano na ny Trois FA izay nanomboka ny alarobia teo moa ity fifaninanana ity etsy amin'ny kianjan'Ankadikely no hanatanterahana izany. Nanomboka ny alarobia teo, teo amin'ny kianjan'Ankadikely, ny fifaninanana baolina kitra atao hoe Tournoi National de Pâques, karakarain'ny fikambanana fitaizana fanatanjahantena Avaradrano na ny Trois FA. Amina maha Tournoi National azy izay dia ekipana baolina kitra avy amin'ny faritra maro eto Madagasikara no mandray anjara izay ahitana sokajy roa dia ny lehilahy sy vehivavy. Mitsinjara poule arakaraky ny taona, 10 ka hatramin'ny 23 taona ny ekipa mpifaninana. Ity hetsika ara-panatanjahantena ity dia eo ambany fiahian'ny depioten'Avaradrano, Benjamin Andriamitatsoa, izay nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fifaninanana niaraka tamin'ny ben'ny tanànan'Ankadikely. Ity depioten'Avaradrano ity izay mamerimberina hatrany fa ny sosialim-bahoaka sy ny fampandrosoana no tokony himasoana. Ny fampandrosoana tsy handeha raha tsy vahoaka salama ary indrindra indrindra koa vahoaka manana toe-tsaina vonona hiatrika izany fampandrosoana izany. Iarahantsika mahalala fa ny fanatanjahantena tahaka ny baolina kitra tahaka an'izao dia manana an'izay tanjona izay. Voalohany indrindra ao anatin'ny vatana tomavy no ahitana ny saina salama. Ary izao a, le fampandrosoana ihany koa dia izao, tsy maintsy anankiroa no ahafahana mahatonga an'izay, fahasalamana iray ary ny fanabeazana. Ka dia izao fanatanjahantena izao anie sady fahasalamana no fanabeazana e. Ary izao a, raha tanora bado a, ary vahoaka bado a, tsy hahavita an'izany fampandrosoana izany. Ary indrindra indrindra ihany koa raha tsy salama dia tsy hahavita an'izay zavatra izay. Ary za dia faly aho mahita an'izao ary miarahaba manokana an'i Trois Efa izay zanaka eto Avaradrano ihany moa. Ny alahady izao no hifarana ity fifaninanana ara-panatanjahantena, Tournoi National de Pâques ity, fotoana hanaovana ny lalao famaranana isaky ny sokajy eo amin'ny kianjan'Ankadikely Ilafy ihany.